sekoly ambony matian'ny eo amin'ny sehatry ny fampianarana mozika ny EGM Conservatoire de Musique. Miarabasika rehetra ny atokantrano rado ny anarako mpianatra batterie atao amin'ny EGM. Bonjour, l'ancien ny anarako dia mianatra chant atao amin'ny EGM. Bonjour, je m'appelle Tari, j'ai 9 ans et j'étudie la batterie ici à EGM. Efa misokatra ary mbola mitohy-hatrana amin'ny fisoratana anarana eto amin'ny EGM Conservatoire de Musique. Je trouve que c'est une très bonne école, j'aime bien y aller. Fampianarana izay misy karazany telo, ny cours accéléré na initiation maharitra iray volana, ny cours académique izany hoe mandavataona ka indray mandeha anatin'ny herinandro no mianatra, alarobia na sabotsy na andro izay mahamety anao, ary farany ny formation azahoana diplôma ara-panjakana. Moi par exemple, je fais des cours de vacances ici et je vous invite tous à venir. Zaho ilay mianatra chant, les cours académiques nataoko dia le izy manomboka octobre ka hatramin'ny juillet mianatra an'ilay izy. Ny EGM dia école supérieure de musique izany hoe professionnel dia za koa mahateo professionnel amin'ilay batterie amin'ilay musika dia izay indrindra nanataonako ny EGM noho izay réputation izay. Misokatra isan'andro ny centre, tsy mila mitondra fitaovana, misy internet haut débit sy document gratuit ho an'ny mpianatra izay manomboka amin'ny efa-taonany miakatra. Ho fanakakizana antsika hatrany, sy ankoatry ny foibeny izay hitantsika ety 67 hectares nord-ouest dia efa miparitaka manerana ny nosy ireo sampana EGM Conservatoire de Musique ankehitriny. Isan'ny manaprofo izany fisokafan'ny centre vaovao eo Ampatsakana ambadiky ny CNAPS. Efa vonina handray anao avy hatrany ny ivo-toerana ary ankalazana izany sy ho fanomezana fafampo antsika rehetra dia isy ny fihenam-bidy hatramin'ny 520 isan-jato ho an'ireo 50 misoratra anarana voalohany. Antsika rehetra izay mangetaheta hianatra mozika, aleo raha zavatra hoe tena irina sy tiana atao izany dia aleo manantona an'izay tena azo antoka ihany. Atao amin'ny EGM misy ny tena tsara sy azo antoka. EGM miaraka aminay tsy maintsy mahay.